Tontolon'ny zavakanto kosa indray. Mantianina tanteraka, io no azo amintinana ny seho an-kira izay notontosain'i Bodo tetsy amin'ny Lapan'ny Kolontsaina sy ny Fanatanjahantena tetsy Mahamasina omaly. Nampitondraina ny lohahevitra hoe Tsy miova ao Torony ity fampisehoana ity izay misantatra ihany koa ny fankalazana ny fahadimy amby 20 taona niakaran'i Bodo an-tsehatra. Matihanina tanteraka, io no azo amintinana ny seho an-kira notontosain'i Bodo tetsy amin'ny Lapan'ny Fanatanjahantena sy ny Kolontsaina tetsy Mahamasina omaly. Nampitondraina ny lohahevitra hoe Tsy miova aho ho tory ity fampisehoana ity, izay misantatra ihany koa ny fankalazana ny fahadimy amby 20 taona niakaran'i Bodo an-tsehatra. Isan'ny nampientana ny mpankafy ny fandraisana anjaran'ireo ho guest maro samihafa. Niaka-tsehatra niaraka tamin'i Bodo, ry Agrad sy ry Skaiz, i Ernie hitarika Anjela, Mamy Robinson sy ry Princio. Kanefa tena nisongadina tamin'izany ny fandraisana anjaran'i Mity, Zanak'i Bodo tamin'ity fampisehoana ity. Nohirain'i Bodo an-tsehatra ihany koa ireo hira vaovao notsongaina avy ao amin'ilay rakikira vaovaony nampitondraina ny lohateny hoe Tsy miova aho. Nahazo ny anjarany ihany koa ireo renim-pianakaviana izay nankalaza ny androny omaly alahady nandritra ity fampisehoana niarahana tamin'i Bodo ity.